Zava-dehibe ny fandraisana andraikitra tanterany FFKM ho an'ny fampiavanam-pirenena raha ny nambara ny reverand Andrianalitsoana Andriamanampy tokony alainy tahaka ho hiatrany ny tena ny fampiavanana tatsy Afrika Atsimo. Zava-dehibe hoy ny reverand Andrianalitsoana Andriamanampy ny fandraisana andraikitra tanterany FFKM ho an'ny fampiavanam-pirenena. Mendrika ilay tahaka ny fampiavanam-pirenena nataon'ny Afrika Atsimo raha ny nambarany. Tonga tany Afrika Atsimo ny tenanay miaraka amin'ireo kibangista. Monnany nandamina ny resaka tamin'ny arsevêque Desmond Tutu ary nirenay azy mba ho tonga tety Madagasikara izy mirahalahy mianaka ireo Desmond Tutu arsevêque sy Mandela président de Republika zay nahavita didy Anthony lehibe nahatonga anay nangataka de mba tongavany Madagasikara mba hana hampianatra anay sy hanolo-milalana zay nahasoa ny ty Afrika Atsimo ity satria higagana fa maro firenena any Eropa zay tsy misy dikany amin'ny renivohitra Afrika Atsimo noho n'izay fihavanany fotsy sy ny mainty izay avy amin'izy mianaka amin'ny rahalahy dia indrindraindrindra ny président zay fotsifotsitra ka namoaka azy namoaka ny président Mandela tareponja rehefa ny safidy nivoaka de ny safidy an'izay président Mandela zany nivoaka ary de tsy nahagaga raha zany firaisakiny zany a nampiova endrika sy nampitola gaga zao tontolo zao ny hery ny Afrika Atsimo. Raha nivavaka tao mamaso zahay dia mazava loatra fa velom-panantenana ny tenako manokana dia nanofo sahady fa ho tanteraka io ary tsy nofy ihany fa adidy ny tsirairay zay manam-panahy ny hiatrika ny fampiavanana io. Tsy tokony atao fitadiava-toerana ny fisian'ny fampiavanam-pirenena hoy ny reverand Andrianalitsoana Andriamanampy. Raha tanteraka somatsara io fampiavanam-pirenena io de tsy ho resaka fotsiny eo amin'ny izy dia mianaka amin'ny rahalahy zay irina hiona ary ilaina ny fionany azy fa kosa zay rehetra mpanao politika zay nahatsapa-tena fa manana maizy azy amin'ndraharam-pirenena de tsy hatao ho karazana filamboatsiary io fampiavana io na indrindra fitadiavana toerana eo anivo ny aina fiainam-pirenena. Aminay dia tsara voalohany atao ny fifidianana atao hoe référendum dia na état unitaire na fédéraliste satria izay mihitsy ny fototra ingana mba safidy ny voaka. Faharoa raha vita izany de mino zahay fa hanana ny toerany manokana ny fahatsapahantena fa manana didy ny mpitondra zay hateraka ao amin'ny fiondoha hiafara amin'ny fahavitany fampiavanana fahatsapa-tena fa tompona ndraikitra feno amin'izay ho avy ny firenena sy ny taranaka mandimby. Manoana ihany koa ny siny fikaonatom-pirenena ahafahana mijery ny sosialy sy ny toekarenan'ny Madagasikara ny reverand Andrianalitsoana Andriamanampy.